Tonga soa eto amin'ny afaka miaraka amin'ny haingo sy ipitsa. Palmerabany iaingo sy tina manambahiny afaka androany a mankasitraka ny tina nanaiko vahininay sy iaingo dia nanomboantsika anazy a araka mazatra dia asainay tina anazava ny mombamomba azy a sy ny zavatra tia nozaraina amin'ny mpiainotsika androany. Tongasoa. Miarapa ny iaingo sy pizza dia misaotra betsaka nampiatrano sy nandefa invitation hitafatafa androany. Tina ny anarako a, miasa aty amin'ny Columbia University aty a New York, dia zavatra iasako fanamboarana sarintany ao ambanin-dranomasina. Efa taona teo aho izay no natao anatiny, dia ny antony tsy ny antony moa zany efa ny zavatra mety ho resadresantsika androany a mahakasika ny resaka hoe mianatra anatina pression a, mianatra aty ivelany a, dia ny fomba hiatrehanao an'izay raha ohatra ka hoe mahatsapa tena hoe somary amin'ny difficulté sy ohatran'izay rehefa ao anatin'ilay fianarana. Sotra betsaka. I used to climb up on the persimmon tree in the backyard of my grandma's house every summer, away from my home where the rules were so strict. Me and my sisters could wait to be at her house. Ny roa hevitrintsika eto moa zany dia ao anatin'izay ilay fifindramonina sy ny fiainana ivelan'ny Madagasikara, dia tena ao anatin'izay mihitsy la horesahany tina. Dia manititika hoe oviana zany tina ny nanomboka ny anatra taty a le asa io zany efa taona izay nanao an'la asa, fa oviana nanomboka findra taty Amerika zany a nianatra tany New York. Tamin'ny 2016 zany no tonga taty Etats-Unis, dia tany amin'ny University of New Hampshire, tany New Hampshire zany nianatra. Dia rehefa fianarana roambin'ny folo volana ilay nataoko, dia avy eo nisy resaka internship tao aorianan'ny izy. Ilay formation io resaka ocean mapping, ocean engineering, dia mamola vola mpiaraka zany izy, mpiaraka sy olona isehatra amin'ny fanamboarana tao tsaritany ambanin-dranomasina. Dia tao aorianan'izay a nanao stage vitsivitsy tao anatin'izay sehatra izay ihany. Dia ny asako nanomboka tamin'ny 2019 fa no findra taty a New York. Fa talohan'izay a tsisy idirany io zavatra io mihitsy ny zavatra nataoko, fa plutôt resaka biologie marine, zany hoe tsy le biby miainao anatin'ny ranomasina sy le aty ambony ranomasina zany, fa le tena hoe ary ambany be ary, iny tsy fantatro mihitsiny tamin'izany. Dia izao zany izay ny zavatra iandraketako amin'izao. Zay mihitsy ny voasaika ho anontaniko hoe zay ny fandraika tamin'ny le fianarana tany Madagasikara ve natao taty ay zany, misaotra namaly an'izay. Fa ny eo amin'ny lafin'le hoe nanao an'izay fianarana izay ny tiana horesahana aminay androany, dia nanahoany zany hoe tamin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo a nankaty Amerika voalohany ny anatra, mba hazavao anay zany hoe telo taona zany ny nanao an'le stage a sy le fianarana zavatra vaovao mihitsiny a nandritry ny roa ambin'ny folo volana, dia avy eo a nanao an'le asa amin'izay zany zay zavatra tsy mbola natao mihitsy. Mba hazavao anay, mba manitikitika anay. Ie, raha jerentsika izy dia ohatrany hoe aventure be mihitsy le fiovana filière aloha ray, le fiovana firenena koa tena zavatra angeza be ra hitako hoe natrehako, satria rehefa tonga tatia dia sistema fampianarana tsy mitovy amin'ny any Madagasikara mihitsy, fa hoe ianao mihitsy zany no mikaroka. Dia teo aloha zany izay hoe mikaroka izay vita ihany, fa
le misadapta amle langue ray a de eo amle zavatra ianarana mihitsiny koa, de tena tsy maintsy miezaka be mihitsiny. De tao anatin'izay ianao no tanjonao hoe tafavoakako ity, satria be dia be ny zavatra eritreretinao hoe raha ty izaho dia misy olona mijery ny zavatra ataoko a, misy olona miandrandra mazo ohatran'izay. Dia ny zaho manokana koa manana an'izay point anankiray izay hoe matoa tonga taty dia anao zavatra izay. Dia tao anatin'izay rehetrarehetra izay nefa ny eritsaina be dia be fa indraindray le izy tsy mazaka an'le izy. Dia zay no ataoko, izay angamba vokatra anankiray noho n'le tsy ratsy le izy a, fa azoazo lazaina hoe tsy mahazatra mieritreritra an'le izy hoe problème, satria ino no anisan'ny motivation mitarika hoe andao anao an'ity fianarana ity. Dia tao anatin'ny 2 volana, ohatrany hoe tsy maninona izany ianao mianatra izany, fa mianatra dia misy résultat. Fa rehefa avy eo amin'izay ianao manomboka matsapa hoe ohatrany emotionnao zany hafa mihitsiny, misy fotoana ianao tsy te fanenanena amin'ny olona, tsy matsapa ianao zany hoe reraka physiquement, émotionnellement. Dia tsika moa manana an'izay point anankiray izay hoe tsy tantaraina be le izy, tsy resahana manolona satria problèmenao personnel le izy. Dia zay angamba ny hitako hoe mantena manamarika an'izay fotoanany anaran'izay. Ankoatran'izay koa nisy an'le rehefa nanomboka ny asa dia misy kultura tsy mitovy koa anatin'le fomba hiatrehana an'le miasa. Ataoko hoe tamin'ny experience-ako izany, misy zavatra ianao misy demande a apetraka aminao, dia misy expectations koa manaraka an'izay. Dia ninao tsy zatra an'le hoe eny, fa zatra an'le hoe miasa dia miasa dia miasa, mila ohatrany hoe ino izany zavatra tena ataonao. Dia adino le mikarakara tena indraindray, adino le maka fotoana ho any tena. We all rode a train to the countryside she lived, where many flowers and fruit trees all thrived. Ahoana ny fomba hoe nahatsiarovan'ny tiana hoe tokony asiana fiovana amin'izay le zavatra ohatran'izay? Tena marina tsy izany mampisikaritra an'le izy fa namako. En fait ianao zany rehefa anatin'le izy a, dia ny olona manodidina anao matsapa ny zavatra iainanao koa, satria faneraserà aminy ianao a. Dia indraindray rehefa misy zavatra miova dia hitan'le izy. Dia ny zavatra hitako hoe tsara be hoe izy tsy niambaamba ny teny hoe ianao ohatran'izao somary nisy attitude kely miova ohatran'izao, dia satria moa izy namako akaiky be zany, dia zaho tsy nieritreritra hoe mijuge izy na ohatran, fa hoe la personne prend soin de moi zany. Dia teo aho nanomboka hoe fa ahoana koa raha n'izany. Dia nazavainy tamiko le izy hoe ohatrany ianao ozy izy a hita reraka aloha zany, tarehanao reraka. Dia avy eo ny indraindray ianao ohatrany varimbariana, tsy ohatrany hoe misaonao takely ohatran'izay zany, dia ok ninao moa zany zavatra tokony atao. Dia tamin'ny voalohany zaho tsy adala satria izay le izy matsapa ianao zany, mieritreritra hoe vitako miseran'izay satria zavatra ohatrany reraka dia maka aina kely fotsiny e. Dia nefa n'le izy tsy vita an'izay, miady tsaina be dibe ianao, lavitry ny famia a ohatran'izay, dia be dibe ny mampiasa ny saina. Dia aty nefa misy sistema hoe afaka iresahanao zany, tsisy tabou. Dia teo aloha mbola point d'interrogation andehanao an'izao koa ve za tsy zany tsy mety amiko le izy, Hafa be. hafa be mihitsy. Le namany tina io ve amerikanina sa malagasy a? Vehivavy sa lehilahy? Le namana amerikana vehivavy. Ok. De raisiny tina tsara le izy. Raha malagasy ve ny tenan'izay de manahoana? Manitikitika fotsiny ty a? Ahoana ny mety ho fandraisana? Ataoko hoe mety naka recul kely angambany efa ahoana tokoa. Arakaraka zany raha ohatra izy ka olona tena fafanerasera be amiko a, dia mahafantatra tsara anahy dia tsy maninona.
Fa ataoko koa ngambako hoe raha ohatra koa izy arako hoe fa ihany aho fa tonga de misy maka an'izay approche izay dia mety ho gaga ihany hoe fa inona tokoa izany antony itenenanao an'izany na hoe fa izy ianao no mieritreritra an'izany. Fa rehefa mandinika an'ilay izy aho dia ataoko hitako hoe tsy tokony ho izay ndre akosy amin'ny voalohany izany fa tokony mba ho misy ouverture kely ihany. Pas compréhensible, hein, les culturellement, si, tu me trouves. Par exemple, l'intérêt que tu veux, à ti, ça nous, tu veux, c'est ça que mental health, ça n'y, les sens, ça, je me dis, peut-être, pas n'y a un petit, que, on a ira qui rana yan, on a des, tout qu'on t'en a, tout qu'on est, les sens, si, à ton, ça va, j'ai dit, tout qu'on est, t'as poulé, ici. The time has gone by since our last goodbye. But I remember Grandma's yard and the persimmon tree. Raha tsy mampaninona ny tiana mizara aminay hoe ahoana amin'izay zany a rehefa fantatra le izy hoe ny teny le namana dia inona le zavatra ny raisina ohatrany hoe ikarakarana ny tena zany sy tonga amin'izay le hoe fahasalamana zay na ho anao indrindraindrindra na amin'le fiasana sy le ataon'ny be dia be. Angamba ny zavatra voalohany indrindra ny miaksepte manaiky hoe tsy hoe tsy salama fa manaiky hoe misy zavatra niova dia manaiky hoe ok afaka atrehana sy afaka regleina le izy satria tena tsoriko hoe tamin'ny vao nanomboka nyresadresaka izay dia resaka plutôt resaka hoe depression resaka le attitude hoe somary emotra amina zavatra na tsy miresaka satria tsy miresaka ako fa tonga dia hitan'le izy hoe fa maninona ianao no malahelo hely foana no hatrany izay. Izay aloha ny anankiray manaiky hoe ny zavatra tsy hoe marary, tsy marary saina, fa hoe misy zavatra tokony reglena satria manomboka amin'ny perturbe ny efficacité ako amin'ny asa, ny efficacité ako amin'ny fianarana le izy. Dia nanomboka ny jiro topi moa amin'izay. Boky le moa meilleur ami moa izany. Dia tsy maintsy mijerijery hoe fa inona tokoa moa izany ahoana ny fomba hiatrehan'ny olona an'le izy dia misy an'le tao amin'ny oniversite moa misy an'le resaka fanampiana amin'ny mpianatra surtout ohatra hoe rehefa anakaikakaiky examen dia be tena ambony be impression amin'iny dia hoe conseillerin'zareo hoe manantona conseiller ozy izy na therapiste mbola teo koa mbola nisy point anankiray hoe zany ke tena tsy marary avec dokotera reny olo reny dia farany ohatrany Tsy marary amin'io ohatrany hoe tsy adala satria any amin'ny kulturanay izany marary saina izany mahamenatra. Zay ny ambadik'ilay izy. yes, dia tsy izany resaka ohatra hoe revo resaka amin'ny fandray mental health izany any amintsika dia hoe adala Non, t'es mental. tsy déranger Asa naman sain. Ah. yep. Dia Oui, nefa ni. ny oui Ah oui, fahasalamany saina de hoe rehefa le izy zany hoe tsy salama ny saina de hoe adala zay nefa tsy voatery hoe adala tsy tsy salama manany le izy fa tsy lamba fahatomombonana tsy tomombana zany e tsy voatery hoe aretina. dia eo koa ilay izy hoe tsy voafehako zarery izany e satria nandehandao amin'ny Google a dia tsy mikonseille aloha zaho hoe ianao tonga dia anao automedication tsy any ilay izy fa mila mi se renseigner koa mila mahafantatra hoe inona ilay zavatra atrehany dia finalement nandeha nijery an'ilay therapiste sy ilay conseiller ahako a hitako hoe nanampy be satria tonga amin'ilay hoe miresaka resaka ny ataonao any dia tsisy jugement dia nampianariny teknika vitsivitsy ohatra hoe manao journal dia manao meditation dia eo koa ilay meditation mbola point anankiray rehefa resaka meditation moa any amintsika lasa somary ohatrany hoe mikompare amin'ny atisiny any amintsika moa izany par rapport an'izy hoe rehefa hoe manao meditation ianao dia misy resaka fivavahana sy ohatran'izany nefa ilay izy tsy izay ohatrany hoe mianatra
mamantatra ianao hoe inona ny ao anatinao ao a manao introspection sy ohatran'izay. De ohatran'izay ny fomba niatrehako voalohany an'le izy. De ny fiainana moa diarana boribory zay, de indraindray anao metimety be, indraindray anao tsy metimety, de ataoko hoe ireo anakiroa ireo angamba no zavatra tena hoe hatramin'izao misy fotoana tena manoratra ihany rehefa tsy de tsy hoe tsy salama fa ao anatin'le rehefa miodina le kodiarana de le lasa mikasikasika amin'ny tany ery ambany ariva tsy le ary amin'le lanitra mahafinaritra kely ary. De ohatran'izay no niatrehako anazy. Fa hitako hoe tena ilaina be le miresaka manana olona anankiray na raha mahavita moa le mandeha any amin'le counselor sy therapiste. De ireny manampy be mihitsy. Mahafinaritra be. We all rode a train to the countryside she lived, where many flowers and fruit trees all thrived. Izany hoe ny tenenin'ny tiana teo izany hoe manoratra sy manao meditation ny tena anisan'ny nanampy an'i tiana. De ireo zany a eny le anankiray koa zany le hoe amin'ny tsika malagasy tsina na hoe en général zany ny olona le hoe zavatra tsara foana matetika no andrandraina marina zany hoe zay aloha tadiavina fa lalam-pianana nefany a na ohatrany ahoana ianao na olohatrany ny olona rehetrarehetra manana fahasalaman'ny saina daholy a satria izay no mahaolombelona. De hoe misy ny ambony misy ny ambany misy indraindray zany mety indraindray tsy mety ary le zay le nitenen'ny verenako le nitenen'ny tiana tamin'ny voalohany indrindra teo le hoe le tralainindra iny mihitsy ary indraindray a no manova zavatra tsara eo amin'ny fiainana satria raha tsisy an'iny a mety hoe tsy afaka nakany am'le version tsaratsara kokoa le tena manampy ianao. Misy fanontaniana ve iaingo sa misy zavatra mbola ho anampiany tianany amin'izay le hoe fomba fikarakarana ny fahasalaman'ny saina zay? Zavatra nampiana an'izay ngambany tsy haiko, mety hoe ilaina no mikarakara tena, tsy le mikarakara tena hoe ahoana reny anazavako anazy. Matetika manko mora dinikely no hoe zahako a olombelona koa za de mila karakaraina satria matetika ohatrany hoe variana amin'ny asa zay aloha zao ohatrany ianazy ohatra hoe variana amin'ny asa na variana amin'ny engagement isan-karazany na ohatran'izany de adino de misy fotoana de rehefa iny le adino iny de tena tsapanao mihitsy hoe ah fa ny zavatra niova be lasa ohatrany hoe morale mety tsy ao na hoe misy tonga de misy iny kely zany de iny efa indraindray rehefa misy any iny de asa valery rehefa kelikely de nefa ireny mane tena mampiseho hoe miverena kely ny vatana zany misy iny be da be alefa ny aminao rehefa tena reraka na hoe na ny saina koarany de gamba hoe manao zavatra mahafinaritra ataoko ihany le izy raisiko amin'ny experience akamo zany satria izay koa ny tena hoe ao anatin'ny ny zavatra voizina atao ny afaka hoe experience personnelle no hitondrana anazy. Misy fotoana zao tena hoe nanandrakandra ny andramako miazakazaka, andramako ny misy fotoana hoe manao peinture, manao dessin, de tena misy impact le izy satria amin'ny fotoana iny ianao ohatra ohatra hoe stressé be ianao de ohatra mandeha miazakazaka de ianao tsy mieritreritra n'iny, tena hoe inconsciemment ianao tsy mieritreritra n'inona fa le miazakazaka fotsiny ataonao de mivatanao rehefa avy eo tena hoe ohatra hoe manao zavatra vaovao be de vita iny nefa mipetraka ianao tonga any an-trano de ah afaka amin'ireo de mare indray tsika sinon koa de manao sary de manao yoga manao yoga ihany koa rehefa tonga le sinianay mba manao yoga kely zavatra mahafinaritra iny satria ohatrany hoe se retrouver amin'ny tenanao ianao a traverana zavatra vaovao achaque raisiko hoe hoanala izy ohatrany hoe achaque fois za zany tsy mandehana amin'ny salana yoga fa ao an-trano ihany manao an'le izy de maka video anankiray de miezaka manaraka an'iny de achaque fois le zavatra hafa foana zany no atao anatin'le séquence de zavatra vaovao foana koa ny hitako de hitako ankoatran'izay mahafinaritra amin'le yoga hoe
Mahatsapa ianao hoe vatanao ka mahavita zavatra be dia be. Tena hoe adinao daholo ilay saosy rehetrarehetra fa concentré amina zavatra anakiray hafa indray ianao mombanao. Dia indraindray ary ianao mipetraka miala amin'ilay tapiana io ka zava hoe tena vita n'izy zavatra. Satria betsaka mizara an'izay satria izay koa mankafy yoga. Ya. Zay mbakandry tina tamin'ny 2020 tina Ya, hoe tamin'ilay manao fotoana yoga. confinement ireny. Ya. Dia tina any New York, za ty a Colorado, Vero any Montréal. Nisy perioda de la ida tany Montana izy tamin'ny sava Tanamantana. tany Atlanta. Dia Iunja ny California. Tamin'ilay fotoana De ireny zay. dia Ya, zay ireo zany matetika mitafaraka de amina fotoana, mitady fotoana anakiray de mifidy video anakiray ao amin'ny YouTube miaraka daholo. De zavatra iray zany ny atao fa ny toerana fotsiny samihafa. The time has gone by since our last goodbye, remember grandma's yard and the persimmon tree. Misy zavatra hafa tiana lazaina ve ny mikasika an'izay le fikarakarana ny fahasalaman-tsaina izay? Ngamba ny zavatra important be hoe surtout hoe raha mbola mianatra dia marina be le hoe ohatra hoe manenjika diplôma ohatra ny tsy manenjika diplôma moa zany ohatra ianao anaty kilasy d'examen ianao na ohatran'izany dia raisiko ohatra ny hoe raha manala baka na ohatra manao master dia miasa be dia be ao ny mandeha terrain tsy maintsy atao ao ny manoratra boky ao ny manao revision dia ilaina le manokana fotoana na dia ataoko hoe 10 minitra fotsiny arany maka pause. Marina hoe matsiro be le mianatra hoe tena vitako ty je maîtrise ito fa ilaina le mampiana ny vatana ny saina ohatran'izay ilaina tsara tena ilaina le izy tsy haiko hoe nakoho ngambany ankoatran'izay ay hoe raha ohatra ka tena hoe mahatsiaro tena sahirana dia miresaha amin'olona izay atokisana mety tsy voatery hoe olona amin'ny fianakaviana ilay izy tsy voatery hoe olona dokotera fa sarotra aloha ny hoe matoky olona fa ilaina ilay miresaka tena ny entanjaraina ho mora zaka ozy ny fitenenantsika izay na ataoko fotsiny ara hoe mitantaraiko amin'ny iaingo sy tiajabo ve ohatra hoe malahelo aho ohatra malahelo indray mandrenyko aho ohatra na malahelo ny familiako aho ohatra na hoe misy difficulté aho amin'ny fianarako dia tsy voatery ho tantaraiko daholo ilay izy fa tsy azo tantaraina izany resahana dia hitadiavana vahaolana dia atao kosa nefa hoe ilay olona ho resahana tsy olona andeha ijuge anao rehefa avy eo satria iny tena mora be mihitsiny fa mba olona hoe efa nyresahanao taloha dia efa mba nahitanao experience hoe afaka anaovana échange iny tena ilaina be. Sotra betsaka tina amin'izay satria misy horaisin'ny mpiaino antsika mihitsy le torohevitra tonga de mivantana sy hoe azo ampiarina de Sisorana. mankasitraka amin'ny fanaikena ho vahinina eto amin'ny afaka de mirarisoa amin'ny asa sy ny fikarakarana ny fitohizan'ny fikarakarana satria misy hoe nizay moa nizaraiko tao amin'ny soasoa hoe ny olon-drehetra na izahay miara-miasa amin'ny olona amin'ny mpiara-dalana aminay zany hoe miara-dalana aman'olona manana fahasalaman-tsaina koa ary mandra-pialana aty an-tany ny fikarakarana ny fahasalaman-tsaina na dokotera na prezidan manana fahasalaman-tsaina daholo. Ie, Ya. mankasitraka anareo mandray sy mampiresaka kely teto.
Ingany mba misy zavatra afaka Resaka raisin'ny tena. mpianatra. We all rode a train to the countryside. She lived where many flowers and fruit trees all thrived. Mankasitraka tsika manaraka ny resadresaka androany. Raha hitanao fa mahasoa ny hafa dia zarazarao ary manome fotoananao amin'ny resaka manaraka indray. But a persimmon tree. Ooh.